Pifalina Chani, Tup Classi, Tup Kvav, Nuira Banatsik, Panarakani Fandarana Tunjisaka, Isakani Alaad, Sita Kaizo, Mirabanunku, Apram Razafi. Mangan Molatsara Tikadiabi, Mirabatikarit, Isai, Manarakan Fandarana, Nizo, Mnelalani, Radio Plus, Mnelani Facebook, Sin YouTube, Mirabatuk. Mirabayan Q, Sikarit Chani Villan, Zai, Manaraka Iti, Fandarana Iti, Ditrafayanarone Canada, Zai Nangataka Kupatanana Manukana. Rapaina Yanareo, Tomazaja Misa Efacha Irevain, Isai, Asetika et Omniti, Fandaranaiti, Nivavoma Fan, Asina Lazatonat Nirnanjuno, Uresa Tika Merakam Nizreu, Vaini Voluanti, Namali, Somatarari, Ankastrana Manukanachani, Famalina Nifanasanetomni, Fandarana Tunjesaka, Général de Division, Rakout B. Christian, deuxième adjoint au commandement de la Gendarmerie nationale, Merabanotok. Faintika fatelo andrematou Hermanzaka Tselavmanantsou na fatatra maro rima responsable communication humaniste écologique Mada Papiana Chanousadi panoratra ian kio izy merabanao Merabatsika meraban namana rehetra ny hevitrantsika dia meraban ny panaraka ny fandarana ny vahiny fa efatra izay mamalatra ny fanasanay eto amin'ny fandarana tondresaka ary ankasitrahana hatrany an andriamatou Augustin andriamananoro tale general nitetika asan'ny filoha ampirenena miarabanao miarabanao sibela andrimazava miarabany namana Abraham Razafy ary indrindra ny mpanaraka ny onjapeo radio plus ny television na tv plus amin'izao fandarana izao arabany ihany koa tsika namana izay eto anatin'ity sehatra ity Ireo vaovao izay nisongadina tao anatin'ny herinandro no resantsika niteraka resa-be Abraham Razafy tamin'ity herinandro ity ny fisamborana ilay mpikambana anivon'ny KMF Knoe tany Toliara izay naneho hevitra teo amin'nyivon'ny Facebook izay no resantsika amin'ity andro anity mikasika indrindrindra ny fahalalana maneho hevitra manoloana ny tontolo politika izay ianantsika amin'izao fotoana izao milohan'izany efa dia anaraka ity Famtina ity isika. Ny samboro mpitandro filamina omaly, Herman Rakotomalala mpitantana ny PJTM manana jeune Toliara amin'iray. Efa nentin'ny mpitandro filamina no Toliara izy amin'izao raha nambaranka MF Knoe, famonana hevitra na publication momba ny stade Maître Kiro Toliara. Ny antony isamborana azy, mitaky ny amoana ny Herman Rakotomalala tsy misy atakandro ny KMF Knoe ary milaza fa tsy fanarahan-dalàna ny tsy fanajana ny sofototra maneho hevitra ny fisamborana azy. Ny fisamborana ny Herman Rakotomalala izay natao tao Ambovombe Androy omaly mba hoentina ny Toliara no ny fanehokevitra nataony tao anatina groupna Facebook aminay tonga dia miendrika fa ataontsika hoe antsojay na intimidation ary mandika ihany koa ny fahafahana maneho hevitra ny zoma olom-pirenena ataoko hoe mandika mihitsy ny déclaration universelle des droits humains de l'homme izay nisoniavin'ny Madagasikara ka manoloana an'izay zany dia antso sady fitakiana no apetraka amin'ny fitondrana mitaky ny KMF koa ny fanabeazana olom-pirenena ny amotsorana tsy misy fepetra any Herimanina Rakotomalala izay hoentina polisy anakiroa amin'izao fotoana izao tao ijedy izy zany antso azy teo izay aloha ny anankiray voalohany ny anankiray faharoa dia mitaky ihany koa ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena ny tsy anaovana teritery sy antsojay amina fanehokevitra maha olom-pirenena ny olom-pirenena toa ny Herimanina Rakotomalala ary indrindrindrindra mitaky ny KMF Knoe fanabeazana olom-pirenena mba hanajana ny lalàna sy ny fepetra rehetra araka ny voarazan'izay didy aman-dalàna na io ny somiavina sy ny ekena na io navoaka ny fitondrana nisy ny fitorianana hazo an'ny Herimanina Rakotomalala
na tonga ny fitazomana azy avy any ambovombe hatreto toliara raha ny namarany fa ny hoankevitra momba ny tsy fahavitany kianja ny maître kira andaboly no anto ny fitoriana ho izy tamin'ny 1er février tao ianao nahazo convocation tamin'ny police judiciaire tany ambovombe hoe misy raharaha ilaina ao amin'ny polisy ambovombe dia tonga tany moa zany zaho na Mumbai mahakasika ny publication anakiray izay nataoko tao amin'ny groupe jeune filiara amiray amin'izao moa zany natsoina ho atia toliara zany aho atia nivantana tao amin'ny polisy judiciaire ihany koa tao amin'ny polisy divisionnaire tety toliara dia nisy ny fanampona fanadiadiana izay fandiraiky valiko soamantsara rehefa vita moa zany zay zavatra zay dia misy ny fampiresahana tamin'ny ataoko hoe olobe mahafahana mandamina n'ilay raharaha amin'izao moa zany dia azoko lazaina fa milamina tanteraka ny toetra raha fa classé sans suite zany ny dossier iny amin'izao mbola natrahatra hatreto ilay groupe facebook jeune toliara amiray na je t'aime toliara amin'izao moa zany le groupe araka fanapahakevitry ny adminy dia ny arsivena arsivena zany hoe sahala ami désactive zany le groupe tsy misy afaka manao publication tsy misy afaka manao commentaire na gm fa dia en pause eto moa zany tsy hainy tsy hankasitraky sy saota bevaky nareo nama iabiaby ao anatin'ny facebook na nama na tsy nama nareo iabiaby ao anatin'ny groupe sy ny association jeune filiara amiray fa indrindraindrindra koa nareo olobe izay tsy hovatanisako eto nareo olobe an-tanàna eto manapahifana olombafety sy olombatendrambiaby izay nankahery ahy sy niezaky mba hampilamina ny toerakrany ino no fanadiadiana iaingantsika atao anatiny ity tondresaka amin'n'ity androany alina itya teo sibelany fisamborana ny herimanina rakotomalala fa iresaka n'izay fafahana maneho hevitra amin'ny akapobenyizay tsika teo ihany koa ohatra ny fanakatonana na ny fanatsarana vonjomaika ny fampitana ny mbs amin'ny alala ny canalsat ny startimes ary ny parabole eo ihany koa ny ataoko anatina farangososina hoe fanelingelenana ny hetsika nytanterahandry zareo mpanohatra tamin'ny fahaenina ny volana febroary eto hoe zay niteraka fitoana ny fifamoivozana satria dia nanomboka tany ampifilohan'ny anosy a raha iazo aty amin'ny tv plus madagasikara tamin'ny asabotsy lasa teo izay mitodika avy atrany hoe ahoana ny fijerinao an'izay fahafahana maneho hevitra izay a eto madagasikara eo amin'ny tontolo politika indrindraindrindra tao renireny zava-nitranga tany toliara ireny président ny a misaotra betsaka amin'ny fanontaniana zay hahafahako mpamizarany ny fomba fijerinay zany a eo anivon'ny kmfk ny hoe fanabiazana olom-pirenena ny fanontaniana mipetraka moa hoe ahoana ny fahafahana maneho hevitra indrindraindrindra manoloana tsy ny manoloana ny toetra raha politika fotsiny fa manoloana niny ataoko hoe fakana saika ho fakana ankeriny le izy a fa tsy ankeriny ihany rehefa avy eo nakana ny namana rakotomalala tany ambovombe iny ny zava-misy a dia tsy tokony ho adinoina aloha fa faly mihitsy moa zay mahita hoe namana andrarezina daholo ny miara iady hevitra eto androany a ary namana indrindraindrindra tompony andraikitra efa nanana traikefa amin'izany hoe rehefa mana io hevitra ianao a dia anaovan'ny olona antsotsay zany ka atreto zany aloha mbola tsy afaka izay satria raha mijery niny fanambarana nataon'ny namana rakotomalala iny a dia tsy mbola hitako ilay namako mbola tsy hitako ao anatiny ny endrika iny zany a le tena maherimanina rakotomalala ny herimanina rakotomalala mbola misy zavatra ao fa naizanona tsy zany a ny tanjona misy fomba tenindrazantsika hoe tsy mitadiny rano horitra fa mitadiny amalina ho azo ny hetsika natao tamin'iny hetsika iny zany dia ny hoe ny tanjona natao tamin'iny hetsika iny dia ny hoe aleoha aloha mila mivoaka ainga ny herimanina dia miala ny teritery samihafa fa tsy moro zany hoe talata maraina ianao no misakafo farany a dia laka misy maraina indray ianao vao misakafo avy any ambovombe ka atrao toliary
tsy mora zany a ny tsy fantatry ny olona satria larobia alarobia faha folo ny volana febroary teo no nalaza be tany anatin'ny tambajotra serasera la izy fa izahay efa nahafantatra ny voalohany volana febroary satria tany amin'ny voalohany volana febroary no efa natsony izy tao ambovombe ary efa natsony izy tao ambovombe no adiadiana izy a dia nanontany izy a satria zay le zovon'olombelona zay le zovon'olompirenena rehefa eto Madagasikara dia mananjo ny olom-pirenena adiadiana ahafantatra hoe inona ny antony hitoriana azy fa tsy fantany ny antony hitoriana azy a ary na ny olona manadiady azy ary a manambara fa na izakeo anake tsy mahafantatra e voalohany volana febroary io dia natao moa zany le fanadiadiana amin'ny antony fanadiadiala antom-pitoriana tsy fantatra na le hoe chef de d'inculpation ou d'accusation ny faharoan'ny volana febroary a mbola notoizana ihany le fanadiadiana satria nisy adino tamin'ny voalohan'ny volana febroary ka nylazana hoe atsaharo aloha foano mihitsy a io a page facebook jeune tuliara amin'iray io dia namaly ny namanarako tomalala fa tsy afaka manafonan'io a enina ny administrateur an'io a za raha iao anatiny a ary misy fondateur dia ny fondateur no afaka mandray an'izay fanapa-kevitra zay fa raha iza ao anatiny ny olana afaka miala tsy ho administrateur andro talata faharoa ny volana febroary dia mipetraka moa zany lavabe la tantara ro tantaraina fa tiako mariana kely fotsiny hoe io groupe ao anaty facebook io a zareo nivon'ny gendarmerie a mpikambana ao anatin'izy io ny infocom seg ny gouverneur ny atsimondrefana mpikambana ao anatin'izy io ka raha nisy fandikana tany aloha fandikan-dalàna inona no antony tsy nandraisana fepetra tamin'izay fotoana nandikana an'ilay lalàna zay zany aloha fanamariana kely a ka hoy ianao teo amin'ilay fanontaninao hoe verina aminao kely vetivety rehefa aveo fa anjara lavabe le anjara fotoana fa totika vetivety ato amin'ny esger hoe ahoana fijerinao an'izay a fanehokevitra eto Madagasikara zay a reo toetra raha reo amin'ny akapobeany malalaka ihany ve sa misy zay teritery zay a eo amin'ny lafin'ny politika sy eo amin'ny raha akapobeany mihitsy eny tompoko misaotra nametraka an'ilay fanontaniana mamela vetivety hoe ampahafantarina an'la mpiaino sy mpijery adikatsika miteny zay azo andikana azy vetivety aloha hoe ina tsara aloha hoe liberté des expressions sy ny hoe liberté de conscience ny rehetrarehetra dia azavaiko kely vetivety hoe azadino a fa ny zavatra mila fantatsika dia ny atao hoe expression de humaniste sy droit humain mihitsy asina maha-olona sy zon'ny olona mihitsy ny miteny tsy asiana dihevitra zany zay fa hoe zohany mihitsy ny miteny na inona aloha teneniny na inona teneniny a dia zohany tanteraka ny miteny a dia asiny tanteraka no miteny ny opinion fahafahana maneho hevitra fahafahana maneho hevitra raha zay ny azo andikana anazy liberté de caution raha jerena dia hoe aparahatoka ve hoe any anatina subconscient sy ny rehetrarehetra hoe tontolo hita maso zay tontolo rehetrarehetra tazany dia iny no miteraka an'la expression sy la opinion rehefa av eo mipetraka moa le fanontaniana hoe ahoana ny fomba fafijery azy tsy le fafahana miteny na le fafahana maneho hevitra ny olana fa le fomba fiteny raha ny fomba fijeriko inona le zavatra ho tenenina rehefa hiteny an'le zavatra hita maso dia eo angamba ny hitako hoe lasa olana kely hoe manafitohana ve ny fomba filazany an'le zavatra hita an'le zavatra azo tsapahitanana dia mety zay le fomba fanehokevitra zay angamba no hitako hoe mila biazina mila jerena kely ahoana ny fomba anehoany olona anankiray hevitra fa tsy le zohany ny sakanana raha ny fijeriko a fijeriko manokana zay misy hoe karazana intimidation amin'le mpanao an'le fanehokevitra na anatina facebook zany na amin'ny alalan'ny hainao manjery na amin'ny alalan'ny gazety na ny olom-pirenena na mpanao gazety amin'ny akapobeany ny intimidation misy hoany rehetrarehetra na ny olotsotra na ny mpanao gazety na ny olona miaino na ny olona miteny fa zay le teneniko hoe ny fahaizana mandanjalanjana zay ny zava-dehibe hoe tokony lanjalanjana le izy hoe mety mahasorena be ohatra le zavatra ataonao fa rehefa aneo an'izay piblika tsy hiteny mihitsy tonga dia hoe ohatrohatro ianao dia ohatrohatro zay le teneniko hoe eo am'la fanehokevitra no tsara jereno fa ny zo iny a zoan'ny tsirairay no miteny zoan'ny tsirairay no maneho hevitra
Oui, général, mission kuni fani ukevcha nweteni tupna lecture volua niya yeto mni firena makaske nse fitanuna ni filamina na izaya raumni page ni 24.mg ouacha te article volua ni fonction de sacu ordre public les ministres en charge des forces de défense et de sécurité demandent toute présence d'armes de guerre récemment importées et de mercenaires à Madagascar. Afaka itondranao fanazavana kely ve aiza ho aiza ny makasika an'izay a nisy ve zany tsaona andeha izany a sy ny fanapaha-kevitra ny raisy ny mpitandro ny filaminana ia ny voalohany dia raisy fotrasa angamba momban'le hoe fanehoan-kevitra satria zay ny lohateny goavana iho anatsika eto dia tokony hiaraiaikitsika fa afaka maneho hevitra daoly ny olona rehetrarehetra raha ny eto Madagasikara zany fa inona le hevitra avoaka ny teny ny namana tato hoe arakaraka ny fomba hitondranao ny zavatra resahanao ny mety hoe hasorena olona na tsy hasorena eto dia firenena no resahana raha fanehoan-kevitra hita fa hitondra korota ho tombontsoana iza raha fanehoan-kevitra hita fa mandrangitra ady de hojerena fotsiny ve raha fanehoan-kevitra micré henne zany hoe zany mampiseho mitsy fitiavana ny firenena fa mitaky korotana samy tompona andraikitra antsika eto ny amaly hoe hojerena fotsiny ve satria malalaka ny fanehoan-kevitra ajanoko zany iny mity amin'ny mikasika an'le hoe misy filazana mety hoe misy ny fikonokonoana na fampidirana fitaovam-pidiana sy ny sisa dia raha vao maheny vaovao ny ato amin'ny fitandroana ny filaminana dia tsy mianina fotsiny amin'ny zavatra voalaza na any amin'ny facebook na izana izy afaka miteny zay le hoe fanehoan-kevitra afaka miteneny izy teneninao daolo ny olona fa inona ny marina ao anatin'io zavatra eo nyzay zany dia manao le recoupement ary ny fanaovana recoupement ny zavatra tahaka an'ireny dia fantatrantsika saropady dia saropady ary tsy maintsy idirana lalina be atreto zany ny azo ambara de manao ny fikaroam-baovao rehetra isika ahafahana mahita hoe marina sa tsy marina zany totoka to amin'ny andriamatota le generaliny fitetikasany filoham-pirenena momba zay fanehoan-kevitra zay indrindra misy tokoa ve ny intimidation amin'izao fotoana izao eto ianao tompona ndraiky mpanjakana afaka amaly an'izay a mipetraka ve le resaka hoe fahalalana maneho hevitra eto amintsika angambany isika samy mahatsapa koa zany fa malalaka ny fanehoan-kevitra eto Madagasikara ary ombako mana ny voalazany generaly kristiana kodibe teo hoe ny fanehoan-kevitra zany tsy midika ihany koa fa baranahany hitondrana mikorontana na hiteraka sarovory eto amin'ny firenena tsisy manana tombontsoa amin'izany tsika rehetra everiko angamba ohatrany hoe raha manao sarisariny angambany hoe raha makeny an'arabe ny olona rehetrahetra de samy manana ray mitondra fiara zany de samy manana ny permis de conduire misy ny olona zay manaja ny code de la route misy ny olona zay manaja ny fandaminana ataony mpitandro filaminana fa ry ny olona rehetra manembatsembana ny famovoizana ireny a de tsy maintsy andraisany mpandro filamina fehpetra satria na tsy natsaina zany le code de la route na izy manany lelana famovoizana de tsy maintsy andraisana satria ny tombontsoany be sy maro io matsy le fitentsika hoe teny vazaha malaza any hoe ny la liberté de chacun chaque individu zany a s'arrête à partir du moment où la liberté de nos voisins commence. Azonao tsika zany tokony hitandrina satria ny fanehoan-kevitra zay malalaka tokony tandrovantsika toy ny anak'andriamasotsika satria io ny taratra afantarantsika fa efa miroso anatin'ny demokrasia hitantsika angamba ny transparency international zay nanomoaka tato ato mba niakatra zany ny tahany toko hoe ny mba Madagasikara zany eo amin'ny hoe fanajana zay fahalalahan-kevitra sy ny forosoana amin'ny demokrasia zay tokony horaisintsika zany zay zavatra zay ho arena eto amin'ny hoe fampiarana ny tany tandalàna fa tsy sanatrin' zany ho araroantsika izy ka mety ironany amin'ny savorovoro
namety iterka krutana sy na tsifandrepalema ny eo amin'ny tany sy ny firenena fa tatrika tsara ny zavatranga tany firenena ohatra hoe tany Rwanda raha nisy andrenitrany hoe radio mille collines ireny a ny iteraka fifandrafiny ny samy piraitanindrazana ary olona manaly ny maty tamin'ny zavatra zany ankehitriny a ny zavatra mampanahelo dia lasa entina le olona zany a rangitina ho any amin'ny fandrafiana ampiatsiana zay dia miteny fa ny fitondram-panjakana dia tsy manana fahavalo akory sanatry ny vava ary mino fa ny atoko izay ivelan'ny fitondram-panjakana zay mihevitrena ho mpanohatra tsy mihevitena ihany ko ho fahavalo ny fitondram-panjakana mety misy teny izay ao anatiny hoe tsikera izay veriko fa ilaina zany zavatra izany fa misy toerana afatsika manao zavatra izany misy ny andrim-panjakana ohatra reo amin'ny tsy teny fa tsy ny hoe eo anivon'ny antenimiery malalaka tsara zany ary mandrindra ny session parlementaire adidiny ny solombavimahoaka ny mitondra ny teny manao ny tatitra ary indrindra miaro izay fodikevitra hijoroany zany mety anotoana fitondram-panjakana zavatra zany fa mety hevitra mety tsy hitovy na fomba fijery tsy hitovy saingy ao anatin'ny fanehoana malalaka izany zavatra izany fa rehefa omena sehatra itsika indrindra moa zavatra araky nyvoalazany rahalahy tsy ankehitriny a dia ankehitriny a ny tsirairay dia lasa eo ampelatanany zany zay fitaovana fanehokevitra malalaka izay a fa lasa mivoana amin'ilay sotoavina ny angiana zany zavatra zany raha ny tambatsotra soialy zay resantsika teo zay natonga ny hoe tranganjavatra zany tany ambovome voalazantsika teo a dia hitantsika tsara angamba fa raha ny olona namorona an'io marc schumberg moa zany tany amin'ny fotoana efatra amin'ny sivy amby roapolo namorona an'izany zavatra zany a dia ny heverina zany fotoana zany tamin'ireo oniversitaire zay niaraka aminy a fa ahafahana mifampizara fahalalana ahafahana mametraka firaisakina ary anatina fiarahamonina fa tsy natao ifampizarazarana na nentina ankeo anakorotana fiarahamonina io zany mila mahay mandray tsika amin'izay zavatra satria lasa sabatra roa lela ankehitriny a izay fitaovana eo ampiteratsera ampelatana ny tsirairay zay ny fikirakirana azy mila fitezana itsika zay indrindra ny vetivety fotsiny abrahama tiako tenena hoe satria ningany tamin'ny olana iny manko le hoe somary mitondra fanakianana tsikery momba ny tsy mbola fahavitany ilay kianja maître kir tany antoerana zany hoe rehefa mitondra fanakianana ve zany ny atao hoe mpisehatra eo amin'ny facebook dia efa azo lazana fa manotoy ana raha ny fihevitra reo manokana na tsy mihinao zany ako a na izaza tena tsy afiako aminareo fa tena manaky a reny fanakianana reny ary tena mandray an'izany mihitsy tena ampitiavana satria ilaina ny maheno ny zavatra iny na ina fiarahamonina ny tena ny olon'ny fiarahamonina mahafantatra ihany ny feon'ny mbahoaka etsero marina misy ny zavatra tena azo ekena fa na ny tena ary ny mba isan'ny mba hiaran'izany raha ohatra ka hoe ny fatapahanjiro e ny fitapahany rano e tsy hoe akory mpitondra fanjakana ianao dia manana teo manokana dia fanjira mani rano na hoe mina miatra mahamalahelo an'keo ny tena ary miezaka miantso ny tompona andraikitra hoe mitondray ianareo vahaolana fa ity zavartya lasa ny filoham-pirenena ny voasikoeta na maloto amin'i tsy fandraisana ndraikitsy ny tsirairay mila zany tsika mazava fa ankehitriny a araharotina aratao botolo la izy zany ny zavatra misaka zay moa hoe ny valala misy ny plaza koa mahay ozy ny fitenena ary ny sakany manona taony ka ny kary indray ny lasa voatapadrambo a mila mitandrina itsika satria ny zavatra rehrehetra izay mitranga ankehitriny a tsy voatery hoe tsangajavatra zay miankina amin'ilay fitondram-panjakana fotsiny any misy ny ataoko hoe contexte global international raha misy ohatra hoe ny fahamena ara-pahasalamana tsika mahafantatra fa ny idirany valinaretina teto any madagasikara any dia fantatrantsika tsara fa avy amin'ny tsangajavatra zay nisy tany ivelany ary matoa miditra anatin'ny fahamena ara-pahasalamana tsika ihany ko a dia tsy zavatra natao fanyaniana fa tsy maintsy no fihapetra ny raisiny zany zavatra zany dia anatin'ny zavatra zay a misy ny olona zay mety manara roatra miezaka mandrangitra izay atao zany zay ataoko hoe ampitrotra n'la vahoaka malagasy zay ho anatin'ny tena hoe fahasahiranana ankehitriny nefa tokony fotoana mihitsy ho antsika zany anehona ny firaisam-po ahafahantsika hoe mifanampy ny mpitondra sy ny vahoaka malagasy zany miaraka miady amin'ny ady raha iombonana raha misy fahavalo iombonana eo ohatrany tamin'ny fotoanandro tamin'ny ady lehibe fahiny a dia miatrika ny fambalovona ny firenena amin'izao fotoanandro ny tokony ametrahantsika ny firaisankina na mpanohatra na mpomba ny fitondrana zany dia tokony hiaraka iray fo nyverimberina teo amin'ny fanontaniana ilay hoe intimidation tsika dia mahita
fa isan'andro isan'andro ny mpitandro filaminana na polisy na zandary dia misana ny fandriam-pahalemana eny amin'ny lalana. Ka moa ve zany satria hanao fitsangatsanganana ny mpanao fitsangatsanganana anankiray dia ajanona tsy mahazo miasa ve zany ireo olonareo? Zay ry fanontaniana mipetraka. Ka lazaina fa hoe fanelingelenana n'le fandehanana zany. Tsika dia mahita ka ny expérience eto amin'ny firenena ary efa misy ny fivorivorina maromaro tahaka an'io dia misy ny mpanararoatra mamaky ny analakely manakirota na mpipokan'izao ariaty. Tsy embenana ve zany ireny fampidirina an-dakazeka daholo ny miaramila ny zandary polisy? Alazaina fa intimidation par rapport zany amin'le zavatra atao. Ny anay ny asa andavanandro dia ny fisorohana ny zava-dehibe. Raha mbola misy ny fisorohana azo atao zany ka tsy atonga ny olona anakay eritreritra hoe handeha zany satria misy olona fitangoronana neto andeha hamaky trano, handeha zay andeha hamaky ny analakely dia raisina dolo ny fepetra rehetra. Ka tsy fantatro hoe intimidation ve zany sa fahamailoana mihitsy? Tsy fantatro koa moa ny fandikanan'ny intimidation amin'ny teny gasy. Fa itsika zany dia arakaraky ny zavatra iainana eto amin'ny firenena dia tsy maintsy mailo ary andraisana lesona daholo ny zavatra miseho hatramin'izay hatramin'izay mba hahafahantsika zany misoroka. Resa angamba ny anapiko kely an'le fanazavana teo. Ny faharoa dia raha raisina manokana zany ny kany herimanina tany am-bovimbendro hoe ny fanaovana famotorana tompoko dia fitadiavana ny marina. Raha misy zavatra lazainao ka mety eritreretina ny mitohina dia fotorina ianao, anontaniana ianao. Tsy mbola midika zay ka tsy maintsy izao, tsy maintsy hori. Mety afara amin'ny fanaterana anao any tribonaly. Hatreo zany dia zavatra akadalàna daholo zany. Akadalàna. Rehefa misy tranganjavatra tsy misy zany hoe satria ianona mpanehoan'izao satria tsisy hoe spécialement satria mamborany kinoely olona dia andao tia anaovana antsonjay. Fa misy zany ny zavatra miseho zay eritreretina hoe manohitohina, eritreretina mety tsy ho marina le filazany ka dadina izy hitondrana ny fahamarinana. Anisan'ny fantaniana mipetraka foana en général hoe miatra ho an'ny rehetra ve izay lalàna izay sa rehefa mpanohatra dia na manelingelona amin'ny fitondrana dia mipetraka ny lalàna fa rehefa ao anatin'le mpiaro ny fitondrana dia ataoko hoe hodidina fanina, ataoko anaty fararakisosina foana moa ny teniko? Tena tsotra kely ny maliko azy. Tadidintsika tsara raha nandeha ny fifidianana ny solombavam-bahoaka. Siry ny kandida IRD nampidirina mponja lany tany amin'ny fifidianana nefa tsy depute amin'izao fotoana izao fa ny mponja. Mpanohitra ve zany? Ferina amin'ny président ary azo lazaina ve hoe l'incident éclosany taorianan'ireny zavatra ireny sa nampalemanareo sa nampatanjaka anareo ireny zavatra tany Ambovibe sy Toliara ireny taorianan'ny fisamborana sy ny famotsorana any Herimanina Rakotomalala? Ny nampalemy sy ny nampatanjaka tsy fantatro loatra, mbola tsy nanao fanombanana izay fa ny zavatra fantatra fotsiny aloha zany a dia nampangorooro, tena nampiorooro ary tena lasa manontany tena mihitsy ny namana hoe ny aia teo aloha ny teny hoe toatra ny avy any ivelany ny mpampiorooro. Fa ny ahianay zany amin'izao fotoana izao a hoe raha tsy mitandra nysika dia avy ato anatiny ny mpampiororo. Tena zava-doza fa na izanona tsy zany a tiako mariana satria afako maly joma, afako maly joma faharoambin'ny folo ny volana febroary a raika amby roapolo soa arivo a dia nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety izahay a tao amin'ny fohibenay a fohibe toeranay etsy a Tanimena. Dia nomarianay mazava amin'izany a be dia be ny mpanao gazety tonga tao afaka hamarininy zany mon général. Fa anisan'ny zavatra nyresahana eto dia hoe hiangaviana ny fitondram-panjakana mba hisambotry indray mandeha ny herimanina dia ampikiatra azy a dia ampiseho hoe inona marina le eloka nataony raha meloka izy. Satria ny fanajana ny lalàna ny zava-dehibe ary ny fanabeazana olom-pirenena vohiziny ny KMF koa no hoe fanabeazana olom-pirenena dia mitodika be dia be kokoa mankany amin'ny fanajana ny lalàna. Rehefa tonga araroko kely aloha e mba hisaotra ny commissariat de police ny ekipa mpiara-miasa aminy ao Ambovimbe
sy ilay polisy anankiroa nitondra ny herimanina avy any ambovombe ka hatrao toliary satria tena manaja tanteraka ny maha olona ny olona tokory zareo fa natonga ny herimanina tsy ny sakafo nandritry ny roa andro teo a vokatr'ilay stress fa tsy hoe ny olona akory ny nanaka anazy hoe azy amin'ny sakafo nanambola ividianana sakafo izy fa ny stress ny aina no natonga ary tsy afaka tsy nazoto isakafo ka sao de misy andika matsy le resako teo hoe nosakanana zay indrindra hoe nisy ny sakana indray tsy ampisakafo azy aloha zavatsara ny resaka ka raha mahatsiaro n'le resaka teo ahy zany a tsy ny KMF-ko no hoe sy ny mpikambana ho aminy mihitsy no tsy azo ampiarana ny lalàna fizay ara dia nitakombenombeny tamin'ny fanambarana rehetra zay nataonay ajao ny lalàna ampiaro ny lalàna misy olona efa leo rehefa miresaka aminay de vao manomboka mahita anay de efa miteny hoe ajao ny lalàna ampiaro ny lalàna vao anomboka iona fotsiny de fizay ny resaka ataon'le misy mpanao gazety na manange miresaka ohatra zany mianyanyko moa zany ao anatin'le izy fa tsy maninona zany fa ny tiana iaviana de zao raha ny mikasika an'iny efa clos ve le incident zay le fanontaniny Abrahama Razafy ataoko hoe clos fa mbola misokatra kely le fery satria nahoana raha tena ny lalàna ny nampiarina tsy ny mpitondra no angataka ny herimanina hifampiresaka fa herimanina ny tokony angataka ny mpitondra mba hifampiresaka andora angamba alamina zay azo alamina herimanina rakoto malala ny tokony nanao an'izay fangatahan'izay fa tsy ny mpitondra tao tsoliara mihitsy nisy zany mpitondra zany nangataka ny tompoko zany zavatra any nge hitan'ny olona rehetra sen'ny olona rehetra ary eto moa fady efa manambara ny talia jeneraly ny tetika aseo anivon'ny fiadidinany repoblika satria izy ko nge efa niarahantsika nafantatra ny tantara fa efa nanaovan'ny olona antsojay ohatra zao a amina fomba tsy mihaja mihitsy satria ny mpandevenana ao anaty fahoriana tsy hovokariko zany fa manjary soa de mamofotamandrika mialatsiny indrindra tompoko fa ao anatin'ny ezaka zay ataon'ny fitondrana raha misy zay ezaka ataon'ny fitondrana zay satria ny teneniny zay teo a dia mety te hametraka an'izay tokoa fa ny fanontaniana mipetraka misy olo le ho akaikikaiky eo na eo ka manodidina any ambanimbany any tsy fantatro a amin'ny antanatohatra samihafa ianareo moa tamin'ny dofondresaka nataonareo na finaritra mihitsy a na ny ministry ny asa madinidinika na fa nisy an'le namana atao hoe piso de misy olona zany eo piso piso lelaka moa no nyteneny anareo azy tamin'iny fotoana iny a hoe zay nodikan'le piso misy zay zavatra zay ary reny zava reny ny olona manao an'ireny zavatra reny a tena manimba zavatra satria mino ay ianareo fa na ny filoratsiraka ny teo na ny filozafy ny teo na ny filoratsirahonana ny teo na ny filora valomanana na ny filoratsoelona de tsy mieritreritry ny animba ny fireneny fa misy olona ao a manao kajikajina tompontso manokana ho azy satria rehefa nandeha mafy ange le resaka ianareo an'iny vo ny fiadidinany repoblika ange ny voasokety ianareo no nampanao an'iny raharaha iny ianareo no tsy nampanaja an'iny zon'olombelona iny fa mba misy olona ihany ange ao anatin'ny fiadidinany repoblika mba tsara resaka amin'ny tena de rehefa manontany ny tena tsy avyty aminay zany de hoe de ahoanary io ndraso fa hifampiresaka zay fa tsy mitompony eo de tsy fantatro zay coup de marteau ambadika sy avya fisiavanana de iny moa zany le izy grosso modo mikatony iny zany raisiko le hoe mpanohatra ianao teny le fanontaniana teo hoe rehefa mpanohatra de rehefa tsy mpanohatra eto nge tsisy mpanohatra tsy mpanohatra zany raha rajerena le zava-misy amin'ny akapobeany anatina fitantanana fa zay le teneniko hoe le hevitra ny olana raha resaka mpanohatra resahana mialatsiny manonona an'le izy ohatra raisintsika ny tima ny tima ne mety hoe manohatra fa tsy tena hoe manohatra hoe inone satria ohatra hoe ny CM zao ao amin'ny commune misy 5 amby 50 izy misy RD 5 amby 20 a misy tima 5 amby 20 zany hoe le olona anaki 5 zany balansa foana eo am'izay zavatra rehetsarehetra atao fa ny zavatra misy tsy zay ameko ohatra anankiray ohatra hoe ara-dalàna le izy a fa tsy zany zay niteny hoe diso zay fa ara-dalàna satria ny KNCM mivarotra tany ohatra ny kommunea Antananarivo de raha tena mpanohatra ny tima tsy nanoany mbola misy tima manangatanana tonga ao dikan'izany tsy any amin'ny resaka hoe izy amin'ny manohatra tsy lafo le tany zany raha ohatra ka tena mpanohatra ny tima satria mifandanjalanja tsara le hery ao anatin'izay sary zay fa tsy mpanohatra izy raha nyfijeriko anazy tsy zany ny mpanohatra fa ny mpanohatra tokony hoe manana ny ideôlôziany izy de mijoro tsara mankany ataoko anaty fonteny fotsiny zay fa ny tiako atongavana de zao ny mahatonga an'izay sarisary zay
raha ny fijeriko anazy ny fijerina ihany azy dia mahatonga an'izay sarisary zay dia tsy mipetsaka le loi sur l'opposition sy ny droit ny l'opposition ny resahana foana anie zany e natao foana zany hoe reto ny fahafahan'ny droit d'expression mpanohatra fa tsy tanteraka manana droit mpanohatra ohatra hoe manana fandarana izy eo amin'ny RNM manana fandarana izy eo amin'ny TVM fa tena hamela azy iteny eo ve ny fitondram-panjakana misy tena mela azy iresaka an'izay ve de tsy mipetsaka le fahalalana raha vao ohatrohatra zay zay le teneniko hoe tsy any amin'le le tambazotra serasera mantsy hoe compte faike zao ii ho anahy manokana iny tsy de tena ady hevitra fa io nge avela itabataba fotsiny eo izy rehefa ohatra hoe mety ny lalaka lesy ny rehetrarehetra fa ny tiako resahana hoe anakorotana raha tena mipetsaka tsara le loi sur l'opposition sy ny droit'ny opposition amin'ny resaka fafahana maneho hevitra dia mety io amin'ny resaka lalàna mantsy sy ohatraohatra zany fa le izy a resahana le loi fa tsy ampiarina eo le izy dia tsy ampiarina dia any rehefa misy miteny amin'izay dia azy mety io tsy mety io fa ohatraohatra zao le mahatonga an'io nefa le izy misy lalàna hoe le lalàna ny tokony engana hoe io ary le lalàna dia zay ny tokony arahana ao anatin'izay teo nge efa teo daholy ny teny moa namana teo hoe efa fitondranany efa mifandimbidimby teo daholo ny olona rehetrarehetra na mpanohatra na tsy mpanohatra fa tamin'ny mpanohatra teo koa ny nanao zavatra koa izy tamin'ny fotoanandro ne tsisy ny teny koa teo a zay miteny mety mikatona tapoka samy nanao an'izay daholo teo satria nahoana tsy mipetsaka le lalàna resahana fotsiny hoe manana zo manana zao fa tsy mazava fa tokony izay ny averina apetraka mazava tsara eny angambany aleotsika tsy mitokotona fa ny zavatra mazava ankehitriny any dia zao hoe inona moa ny mahatonga an'ireo olona hoe anosika ny olona andeha amin'ny hoe fikorotanana ny zavatra tsy zaka an'ireo miandrandra fahefana ti androbaka fahefana ankehitriny any dia hoe ohatrany miazakazaka ho aingam-pandeha le fiasan'le fonom-pirenena ametraka an'izao drafitrasa plan marshal etsy anao ny plan d'émergence de madagasikara etsy ametraka fodrafitrasa olovainjafy zavatra fahampandrosoana ma zany ane ny manahirana e ary tsy maintsy atao ny fomba rehetrarehetra mba hisiny korotana mba ampiemotra ny mpamatsy vola mba hatonga ny ireo mpiaramonanoka madagasikara iemotra ka tsy anoana ny fitondram-panjakana azy amin'njoro ankehitriny iroso ny fampandrosoana any ny tena olana amintsika aokatsika hiodikodina ny olana ankehitriny dia zao nisy fitokisana nomeny vahoaka malagasy amin'ny mpitondra ankehitriny ny filoham-pirenena no vidina ao anatin'ny manda dimy taona vo roa taona ny taom-piasany zay ao anatin'izay roa taona ampiasany zay rehefa mahita reo olona zay ti androbaka fahefana dia sahirakevitra hoe raha mbola vela hiasa malalaka ty ao anatin'ny fotoana hoe foy de foy a dia iovy madagasikara satria ho tanteraka tokoa ilay velorano teo lamen'ny volo ny dikan'izay a any amin'ny fifidianana ho avy ato moa kahiny fisony hoe mahafantatra ny zavatra zay a dia ho sahirana zareo ka tsy misy afa-tsy ny hoe ny fomba fahana ankehitriny zany izay everina dia hoe rehefa korotanina ve tsisy andeha amin'ny fiara-mitantana tsika efa nitenenitrareo ny zany zavatra any fa izay tokoa ve ny tena andrasan'ny vahoaka malagasy ankehitriny asa baika voavadika zay ny andrasan'ny vahoaka malagasy satria nisy velorano ny fanaovana atao ny zavatra miandry ny vahoaka malagasy ankehitriny betsaka dia betsaka eo ny lafiny amin'nytoko hoe ara-tsosialy tsy maintsy miasa amaky ary malaky itsika satria sahirana ny vahoaka malagasy ankehitriny efa nanao ny filoham-pirenena ankehitriny hoe ndao ary ho apetrakitsika ny famehezana ohatra ny vary satria ny foto-tsakafo malagasy na hidina vidimbary efa hitantsika varoanjato sy arivo ny vidimbara ankehitriny mba hialana fitangany zavatrazany fa mbola misy any tsy manahaka ny sasany zany manao zay fomba rehetrarehetra mba tsy hafahany vahoaka malagasy misitraka ny zavatra rehetra zany na hidinao ary vidimenaka sisy zany hoe le firaisapo antsika mihitsy hoe ndao hiady ho an'ny fahantrana sy fampatrana izay zavatra iny tsy mipetraka satria mbola petsaka ny olona izahy matsiaro tena very tombontsoa amin'izao ezaka ataon'ny fitondram-panjakana izao ary betsaka ny olona zay ataoko hoe manao katsikatsy politika koa etsy aroa zay zavatra zay ny tokony ataontsika ka saritsary ny fotsiny any endrika isehony reny hoe fioara-pefy amin'ny fanelezana tsao etsy aroa fa ary zavatra manahirana dia zao hoe azo atao dia azo atao ny maneho hevitra ankalalàna ary marina voalazandralahy te tsy nysisy satria raha izah manokana aloha za efa nyteneko teto amin'ity verantinga ma hoe tsy tokony mihitsy anagadrana olona raha mbola fany ho kevitra raha mbola ara-politika tsy videkevitra tsy tokony heloka ary ny ao anatin'ny code de communication raha tsy diso a dia angamba ny tohatra ny
La mande ka bany izay no masola zavatra fa efa nisorona izay resaka hoe tony eloko izany ny izay izay zavatra izay ngamba tokony fa mazava amintsika fa raha ohatra ka hoe tsy misy ny fahalalana satria ny fanontaniana napetraka antsika teo azo ny fitaram-patsakana atao ange ny maka ny modely efa misy ohatra reo ny any Chine hidina fotsiny tsy misy Facebook eto dia raha vambolina fa maninona fitoram-panjakana tsy mandrazany fepetra zany satria ny fahampanjakana koa dia maneo ary miezaka hoe aleo hisy ny fahalalana ilaina satria io any io ohatra ny hoe raha ohatra ka hoe verina hoe kianja ahafahany tsiraray manao hevitra tokony ao anatin'ny fifanajana tokony eo anatiny ary tsy tokony hisy ny ataoko hoe fifanalam-baraka na ny fanasokoetana sisy satria mivoana lay sehatra zany io ianao mahita malaza fa raha ohatra ka teto amin'ity sehatra ity a betsaka ny olona teto izay tsy mitovy hevitra fa rehefa ao anatin'ny fanajana lay izy anatosotoavina dia vao miasa mampanan-karena le vetikevitra satria misy ny zavatra azoko raisina tsy voatery hoe ny olona momba fitonana fotsikana ny no manana hevitra tsara e betibetsaka ny hevitra reo olona zay tsy miandala amin'ny fironana ankehitriny mety manana hevitra tsara fampatrona fa zavatra makatako azy reo dia zao toloy tanana ary ny mpitondra ankehitriny io ny filoham-pirenena manana ezaka be diaibe manana vina izy hitantsika tsara angambany zao raha hoe misy moa ataon'ny olona ohatra ny fandre mandrabirabi ny ohatra ndray hoe raha ny fanatsarana ny hoe tontolo resaka hoe fotodrafitrasy eto Madagasikara no tanàna vaovao inona moa zany ny tsy natao mba hanakanana ny zavatra zany natao tsy abotry manjakany tamin'ny voalohany zany toy fotodrafitrasy zany a fa hitantsika ny zavatra mitranga ny mponina izay lalovy ny mpanao politika tsy ambadika ihany no rangitina ary nandaza ny fotodrafitra zany rehefa lasa ala izy ankehitriny a betsaka ange no mitaraina tsy afinoko aminareo a nisy amin'ireo ray amanay izay nanatona ny tenako nanao hoe a andriamato augustin andriamananoro a izay mialatsiny fa zay mba teresaka amin'ny filoham-pirenena satria misy zavatra tsy mifakazo dia anataniko hoe ihona tsy mifakazo tsy olona tompontany ireny olona ireny fa olona izay misy manan-karama misy manaiky dia hoza fa maninona noho izao nareo va milaza ny zavatra izanydia zavatra ohatra an'izay zany tiako tenena ka zay nataoko hoe saolahy sahiranytsika fa efa manosika ny soa efa ampelatana ntsika fa betsaka ny zavatra zay vina izay efa misy mipetraka na ny programma anasa am'izany nareo mpiara-miombinatoka nateraka ny zavatra zany ao anatin'ny fotoana foy a andeo tsika tsy rona be amin'ilay fivoana amin'ny tsikera zay tsy mitondra soa ny firenena ia mba te andray fitenenana kely zany rovoarina amin'ny intervention nataony monsieur ando hoe raha nieritreretina tany aloha fa avy any velany ny fahavalo raha mihoatra n'la zavatra nisy tany ambovimbe zany dia salamy ato anatin'la fahavalo tia misy fomba fiteny izay tsika rainay matetika satria tsika raha miresaka tahaka an'izao dia mandefa hafatra ho any amin'ny mpiaramonina raha misy trangana halatromby anankiray ao anatin'la kommune dia miazakazaka ny be ny tanàna mandeha manao fanambarana any amin'ny radio mandry tsy lavoloa izahay ao amin'ny kommune tsy matory an-trano fa ny an-tsahany matory dia tonga zay ry manadiady inona ny zavatra amin'iseo anatin'la kommune halatromby ny siho indray mandeha any hoe trangana fandikan-dalàna la misiho fa tsy fandriam-pahalemana zavatra nakoro samihafa fisehoana tranga maromaro no miteraka an'la tsy fandriam-pahalemana dia miverina kely zany atao amin'ny monsieur ando moa ve dia tena zay tokoa ny fomba fijery eo anatrehan'io zavatra io hoe raha anisan'iny zavatra niseho ny tany ambovimbe dia tena hoe tena misy fahavalo be mihitsy zany atao anatiny araka n'izay voalazanao zay fa dia tena mihorohoro mihitsy zany eo amin'ny karemefokonao hoe tsy afaka anao nininona ntsony satria ny raisinambavany natao famotorana monsieur hermane sotra am'le fanontaninao a sarotra raha tsy hamasy satria ohatra ny hoe miavinavina fa inona no mahatonga anay eo anivin'ny kaimefony hoe fanabiazan'olompirenena sy ireo fiarahamonympirenena vitsivitsy nanao an'le famba fanambarana fakomaly joma hoe miorooro asa raha azonareo an-tsaina ny situation iny moa efa nanontaniny abrahama atao efa clo ve zany iny dia netritreto hoe fa ajanona iny fa mipetraka ny fanontanina dia ngamba ny iverenako kely fa azafady indrindra
mety tsy noady aditsika tsara angamba mety tsy ampy ny investigation nataontsika tsy fantatro fa raha ohatra nanady ady tsara isika dia nahafantatra fa ny zavatra nitranga ny tany Tuliary dia niainga tamina fanehokevitra izay tsy hitanay mihitsy aloha treto ary mba nanontany olona manana expertise ihany zahay hoe aiza no mety ho fanohitohinana ny fandriam-pahalemana fanohitohinana ny sûreté de l'état amin'ity tantara ity dia meny olona meny olona hitondranay an'ilay izy rehefa no ady adinay a dia mivoaka ny resaka fa satria izy administrateur an'ilay JTM na jeune Tuliary amin'iray dia ny fanontany napetrako dia ity enina ry zareo no administrateur an'io groupe io ny anankiray any Japon ny anankiray ny Ambovombe androy anankefatra ao Tuliary dia mihevitra ve tsika fa le maha administrateur azy an'ilay groupe no ny samborana azy valiny tsy tompoko satria raha izay no ny samborana azy ary ilay raha regroupe ny problème misy olona dimy zany tokony mbola ho alaina farafaratsiny ny efatra tao Tuliary dia namaliny tompony ndraiky hoe tsy hitanay ny misy an'ireo anankefatra dia ozy izy aho hoe tena mbola tompony andraikitra ve zany olona zany ianao mon général ao amin'ny gendarmerie national raha ny toerana misy eny ando mety mbola tsy fantatrao ny adresiko fa raha ianao no hitady ahy tsy hosarotra aminao ny mitady ahy raha ao anatin'ny fitondrana tsy hosarotra aminy ny mitady ahy tsy dia hosarotra ve ny mitady an'ireo olona efatra ireo fa ny antony tsy ilay JTM loatra ny olana na dia olana hoe misy mandrirotra hoe aidio io fa tsy mety aminay sokafo io fa mety aminay na samy mpitondra raha misy miteny zany a fa izay moa zany tsy dia tianay loatra ny misarika ny fijerin'ny olona mankaty aminay fa sao dia ataon'ny olona hoe teoderaina dia aloha ataoko hoe tsy fantatro ndeha olana hoe aiza ny olana fa eo zany lasa miorooro izahay izay nanao fanaparana afakomaly hoe tena enjany ty raharaha ty mpanao gazety nametraka fanontanina hoe inona ny fiatraika an'iny zavatra iny aminareo za tonga dia namaly hoe miorooro ary eo indrindra ny olana satria nandeha ody araha zao za moa any Tomasina no mipetraka dia ampitombona ny isan'ny maso tsy roa fotsiny hoe iza daholo ny manodidina fa sosanatria isy inona indray fa soa ihany moa zany eto ianao dia fa mba fantatro ianao zao mino fa anisan'ny olona iaro ahy ianao na andriamatotale jeneral na ny namanatsy fa na izanynatsy zany zay ny antony mahatonga n'la fiororoana tompoko fetifety fotsiny dmahazoanjaratsy ataontsika hoe tsy fampiroritana la izy fa izay zany dia tena miteny e aoka isika eo anatrehan'ny fanadiadiana zay atao dia mba hahandry tantana ny fanaovana fanadiadiana tompoko dia devoir zany ahafahana mahita ny zavatra marina mety misy zavatra mana fotohina ao anatiny eo tsy moka tokoa zany hoe hoentina ianao miala avy any amin'ny tokantrano dia tazomina atao fanadiadiana fantatra fa mafy la izy nefa kosa dia adidy ao anatin'ny fitandronan'ny filaminana ny fanaovana ny fanadiadiana dia mety ny mpitandro filaminana indray zany namaitraka hoe fa maninona zay ao ampanatanterahana ny asa no lasa mahazo pression be tahaka an'izao miresaka an'la pression tsika fa samy mahazo pression daolony ohatra ka hoe ianao zany manao fanadiadiana tsotra manao an'la enquête dia tonga ny olona mitondra pakarta mamory mpanao gazety sinysisa sinysisa dia lasa mety miteraka entrave tsisy ihany koa zany liberté ahafahan'ny olona manao ny investigation retrarehetra ohatra ka zay lafin'izay ny hitondrana anazy fa ny antsika moa zany fitondrana fanazavana izy raha teo ataotsika hoe mitovy ny principe o anatin'ny samy mpanao ny police judiciaire fa tany amin'ny polisy moa ny tena nandray an-tanana an'izy iny dia mety misy ihany la détail zany mety tsy eo ampilatanana fa raha miresaka antsika zao dia question de principe zany la resantsika hoe izao ny ny zavatra tokony izy eo anatrehan'ireny sa tiako ampiana ny teniny général Christian Lacoutbe teo a tsy midika any hoe olombeloka raha toka olona hoe atao fanadiadiny rehefa antsoana itsika amaha olom-pirenena antsika tsy misy olona ambony na ambanin'ny lalàna fa itsika zany tokony ahatoky eo zany mila apetraka koa satria lasa mitaiza ratsy tsika ianareo tsy ao anatiny hoe koa mihevikinao e tokony ao anatin'ny hoe fitezana olom-pirenena ary ataonao vazovazo teo hoe vao mahita dia hoe inona ny lalàna mpiaro lalàna sinysisa ny lalàna dia indrisika mahafantatra fa tsy ny mpanao famotorana akory no manameloka fa ny fitsarana izany hoe ny mpitsara manoloana ny profo
sy ny vesatra mitranga no afahany manome famotsorana na manameloka ilay olona izay manoloana ny fitsarana ka itsika tokony tsy hiditra anatina vande panika satria izay zavatra izay lasa mikrea sentiment de suspicion ary tsy mipetraka nefa tokony anana tsika izany fitokisana misy fiteny tamin'izay tany amin'ny fotoana ary nianarana amin'ny lalàna moa dia hoe la peur du gendarme c'est le commencement de la jazesse zany hoe ny fatahorana mpitandro filaminana ny gendarmerie dia efa fanomboana ihany amin'izay hoe ny fianarana ny fahendrena sy ny sisa satria nlay gendarmerie moa no toko hoe voe hitazona ny fandaminana sy ny sisa ny tiako tenena dia tsotra itsika zany ankehitriny raha ohatra ka misy fampiatsonan-drano na fampiatsonan-drano noho ny famotorana noho ny zavatra dia indrindra mba hahafahantsika mijery ny marina manao ny fanadiadiana fa tsy midika koa zany hoe fanameloana na fanaovana atr' izay tsy tokony hampiororo antsika zany zavatra zany ary tokony haitsika aza toko hoe la hahafahantsika mahafantatra ny mangarahara ary zony tsirairay ny malala ny zavatra mangarahara fa ny fitaritana olona etsy aroa lasa miteraka ataoko hoe savorivorony fiarahamoana tsy dia tsara loatra toko ia ahoana fijerinao an'izay vo resaka teo manko le resaka hoe loi sur l'opposition resaka mpanohatra ny tiako anontaniana dia hoe aiza ho aiza nefa izay herin'la mpanohatra izay amin'izao fotoana izao satria betsaka ihany a misy hoe izay fitambarana mpanohatra izay a tena manana ny force ananany ve ny mpanohatra amin'izao fotoana izao amafisiko foana mba fisiko foana le hoe mbola tiaka ohatra hafa indray a hoe le verina fa mpanohatra mantry amin'izao a lasa ohatrany hoe olotokana fa tsy le zavatra jerena fa hoe ty olona ty no lasa olana dia zay zavatra ataony io tsy za moa saika metsaka fantanina aminao mihitsy hoe inona zany zao ny olana tamin'le nitsangatsangana za tsy tima inona zany zao ny olana andraisana prévention anatin'le hoe tsangatsangana sy ny retrarehetra mety hiteraka makaiza raha avy any amerika sinna raha tetsy amin'ny trezime mantsy sary hafa indray zay hoe eto amin'ny trezime antsika ny tsangatsangana avy eo tsika tonga dia miakatra etsy ambotsiroatra fa le izy any amerika sinna ataoko anaty fonteno fa le tima koa rehefa tena jerena koa la zavatra ataony a zay le tenanke le lasa olona ny olana fa tsy lele mpanohatra amin'ny akapobeany fa raisiko ohatra zany zay hoe ohatra hoe nytima le tima koa ny olana meko ohatra anankiray mbola tsy mpanohatra koa reny rehefa tena zay ny teniteny mihitsy zany hoe mariefory zareo le mpanohatra raha zay ny azo ilazana azy satria izy mbola tsy manohatra koa mbola meko ohatra ihany hoe raha tena mpanohatra ary zareo a ny fidin'ny président ny assemblée nationale any e tima mange ny fidin'ny ramatoa kristina razanamaso e anisan'ny nandatsabato azy tao anatin'ny ana ty inona mampanohatra azy amin'izany fa raha tena zay ny tenake hoe marefo ry zareo raha ohatrohatra zay fa ny olana an'le fanjakana indray raha zay ny azo iresana anazy dia lasa mieritseritra ve hoe reto olona reto mety anao an'izao mety anao an'izao mpanohatra fa marefo ry zareo raha ohatra ka ohatrohatra zany ny idéologie hitondrany ina mahatonyle mesure be deibe raisa mifanjakana raha ohatra ka hoe marefo le mpanohatra na etsika daholo ny tamazoroa miaramarefo zany miaramarefo mihitsy na mifanjakana nazareo zany mety hoe zay le teneniko hoe marina ny teny namana tato hoe tokony atambatra le hery ahoana ny ampandrosoana madagasikara ahoana ny hery ifanomezana fa ny olana eto amintsika ny tsy zay tsony e fa hoe raha voaria miteny a dia samboro ny ry raha voaria manao an'izao dia mikato ny ry dia raha voaria manao an'izao dia lasa mijery olona tsika fa raha jerena amin'ny akapobeany dia zay mahatonga anahy mbola te insiste foana n'le hoe apetrao mazava fotsiny le loi de l'opposition dia apetrao dia avelao izy iteny any amin'ny tvm avelao izy iteny any amin'ny rnm mameo ny droit sy ny rehetrarehetra di avela ny vahoaka no safidny asoemada zay ngama voalohany indrindra nanatitsa ny taratasy tao amin'ny ministeran'ny interieur hoe mpanohatra raha ny atoko marefonareo zany mety heverinareo hoe marefo zay fa le mpanohatra zavatra misy ntiko iaia mipetraka moa le fanontaniana hoe marefo ny mpanohitra dia maninona ny lasa misy mobilisation be tahaka an'ireny dia izay dia mailo lalandava satria zavatra ny aina teto amin'ny firenena dia manosoka anao tsy maintsy ho mailo na ny merika sinina ny voalaza fandehanana dia mieritreritra foana zay zao dezao de fisotomana ny eritreritra fotsiny zany fa tsy an'la izy sao de misy olona hafa ive ny azadina ony dia zao hoe tsy vo fiarovana ihany koa nyreo olona zay nandeha nitsangatsangana ny nanaovana an'ireny déploiement ireny satria raha ataotsika hoe
mandeha zareo mitsangatsangana, misy manakaka ohatra le fitsangatsangana izy any lekesina, misy olona mandeha mamaky any Analakely de izy ny vosoketa tsy ho izy ihany fa tsy maintsy raisina foana ny fepetra eo anatrerindreny zany mba tsy hifanomezatsiny rehefa avy eo, mba tsy hisotony zany tahaky ny tany amin'ny taona firy reny le hoe firehetra mirehitra mihitsy moko Analakely tamin'ny fotoana reny, tsy maintsy raisina tahaka an'izay le izy. Ka aoka tsika tsy varimbarina zany eo anatrehan'le izy hoe io mpanohitra marefokely io de inona ny tokony anaovana mobilisation. Non, tsy maintsy assistena daholo zany rehefa misy rassemblement de foule mba hisorohana ny tokoatokoa. Ia, somary variana kely rehefa nahenao ny mont général ny teny teo hoe any Amerika sinona ny mpitsangatsangana aty Analakely no misy mirehitra de lasa vosoketa ny anyme de zay raha pitso zany raha mitsangatsangana eny ankavia, mitsangatsangana eny ankavia de aty ankavanana misy zare za zany mety anana fahasahiranana tsy fantatro fa akatoko ny finosana fa iverenako le izy mahakasika an'le resaka teo ihany de ngambany raha sitrakitsika de tsy asitsika resaka tsony iny fa manjary lasa ohatrany hoe ierimanina Rakotomalala no olona mendrika omena fijery manokana ambony indrindra eto amin'ny firenena ka inoko fa tsy ana tsy ahadiso aminy a raha ohatra hoe akatotsika indrindraka iny. Ny problema anay tamin'iny tantara iny a mon général monsieur le DG a tsy ny fanadiadiana mihitsy ary ny fanadiadiana nataon'ny polisy enonareo tsara angamba ny fanambarako teo isorana iandrareo tena tao anaty fanajana ny maha olona ny olona ary ao anaty ny fanajana ny lalàna tsisy problema mihitsy na ny kely ary fa matonta le partany directeur provincial de la sécurité publique tao Tuliar naka ny herimanina tao amin'ilay direction de hoe mangataka fionana aminao ny mpitondra variny zay a za zany hafahafa amiko monsieur le DG anao ve anao angataka fionana amiko ny inversany tokony ho izy na zany tokony angataka fionana aminao mon général fa tsy anareo ny tokony angataka fionana amiko tena zavatra fafy zany fa mato misy zany misy ny antony de zay hoe aloha akatotsika iny a fa tiako be ary akasitrahanay ny fahafehezanao andriamatota le jeneraly a ny hoe tokony hoahy tokony hahay miaino ny mpitondra ny fitsikerana atao azy everiko fa raha ohatra ka tena vitanao no mba mampianatra an'izany zavatra any ny nivon'ny faritra any tsimondrefana indrindrindrindra satria radino fa ambovombe angeka ao anatin'ny faritra androy e misy tompony andraikitrana faritra ho androy fa tsy maninony zany fa aleo ny kiatona fa inoko fa efa nandray lesona na izahay ary inoko fa nandray lesona ihany koa ny tany anivon'ilay tompony ny hetsika nanao anindra ray Ramatoa DG anisan'ny voaresaka ny foana koa no hoe tokony mandray lesona eo amin'ny tantara amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao nareo ve mahatsapa an'izay hoe fandraisana lesona amin'ny zava-nisy a teo aloha rehetrarehetra izay Ny lesona aloha de tena raisina ary raisina ampanitretena angambany rahalahytasina nazava teo ny zavatra nitranga raha ny tamin'ny tenako manokana ary mety nisy koa tamin'ny tranganyolo-kafa fa ny tenako moa ny tamin'ny fotoanandro no hitan'ny mpanao gazety de ny ara-malala satria ny fanehokevitra zay nataony ireo ray tanindrazana amin'ny tena zany tany somamanina zay nitaky hoe asivodinika ambolona tabatra izy satria fa zatompotolo a raha andefa olona ty nareo hitrandraka ny arena itia toerana de mba apetrao aloha ihinany maromaro firaisana fa nefa ny mpitondra fanjakana tamin'izany fotoanandro zany de tsy neno fa setriny a dia nandefa izy a ny mpitandro filaminana izay ataoko farangososina hoe endrika herim-pamoretana ihany satria olona tsy natao ieno ary tsy mba afaka ihany ko a mba nampiseho endrika zay hoe fifihezana zay maintiandro ireo zany satria nisy ny olona naratra tamin'izany nisy olona nenjehana ary nokataina misy rahalahy anankiray zao tena mampanahelo a eo a andriamatoa gia akehitriny de andikape tanteraka izy zany satria ny vakina nahitantsika tamin'ny sary teo amin'ny mpitandro filamina tamin'izany fa vono hitsakezaka ny lohany zany nentina atao amin'ny tatoa clique des soeurs tatoa akato fotsy moa izy a efa tokony efa matiny any fa zao moa le olona zany de tena tsy mifonctionna tsony atoany mitondra takaitra
misy ny hamana izay nahazo ratra izany hoe nisy tena herim-pamboretana zany ny zavatra aminazy fa tsy hoe natsona dia natao fanadiadiana dia avy eo ao anatin'ny roa na telo andro dia navotsitra zavatra izy any tokoa hoe mba misy lesona ihany koa zany angambany atreto aloha angambany a mba iderako mpitandro filaminana fa tsy de tena hoe misy tena hoe manaratsendrika zany hoe ny fitoram-panjakana zany asatoronareo fa tena voafehany atreto aloha zany a ary nanotenako azy tamin'ny fotoanandro moa taona tamin'ny fa 22 septembre izay angambany 2016 a de nisy misy ny fifoana ny aina satria rehefa niala tao anatin'izay le hoe savorovoro ny tenako zay amarinyko any a fa tena toera miaraka tamin'ireo mpanogazeta ny tenako tamin'izay fotoamin'izay dia efa natao ny azahana mihitsy ataovy izay atafidirana anatin'izy zavatra izy satria ararotina satria ny tena moa zany efa nisokoetaina hoe olona izay manelingelona ny fahefan'ireo mpitondra sirefiasomandidy teo aloha dia natao zany fomba rehetrarehetra lazaina fa taty amiko zany naka ny basy ny mpitandro filaminana nefany a naka sary a tamin'ny telefona nalaiko tany a tamin'ny dronea izay nandrakitra tantara zay tolo ny vahoaka zay tanapolo tantsaha teny somamana zay fa ny zany io zavatra io ary nofofona anaiko satria isany tamin'ireo element zay tsy nanaiky isorako azy ireo zany hoe efa miopefy tsy ho anatin'ny mission nametrahana antsika izay zay namana moa sasany de nyteny ta teoriana hoe izay kosa de tsy niditra anatin'la zavatra zay a fa de adinareo samy lehibe alamina ary rehefa miverinao fitondrana reo zavatra nampime moa zavatra rehefa misy de manana faminaniana ihany zareo de tamin'ny fotoanarony a commando anakefatra moa tamin'ny tondrana tao Miarina Rivo de mahita n'ity fandarana ity izy miona fa mahafantatra zany tsy afaka ny andanga isorako anazyreo a fa de tamin'ny telo sasany maraina nalainy tao amin'ny caserne tao Miarina Rivo a de nentiny tamin'ny fotoana zay tsy hitapopoka tamin'izay nitritra ny andro ngamba roa na telo andro teo talohany hitsarana anazy zany a de niteny zareo ny nano hoe rehefa mba io ny fitondrany anareo a de aza-panaovina anzao ntsony zay matsy le mankalesona fa de zavatra navariana anao hoe fa misy fanamasina mibitsika ve zareo zany hoe iverinao fitondrana de tsy ampanao anzao azavaiko fa izao a zany no melohany no gadrainy nano krismasy tany am-ponjy e fa tsy hoe manamaivana ny natao ny namana erreo ny fa ianao milaza atao fa tsy nisy ange hoe violence na verbal na fizika zay zavatra tsy ny ana zay hoe lesona matsy nyzay rentsika teo ny kasitanana ve ny mpitandro filaminana tany ary nanameloka ve ny fitsarana tany ny zavatra mitrangany tsy izay fa fanadiadiana ny misy ary tsy izy rery ny olona natao fanadiadiana raha tamin'ny hoe taonjato nisy ny repoblika aoka zany tsy ho dramatize antsika ala izy lasa amiko a za aloha de mahita hoe publicité tsara ho anareo KMF clonel izy satria mba miditra zao zao miresaka ny olona KMF clonao hoe raha ajao ny lalàna ampiaro ny lalàna zisa amiko zany nareo tokony positive anareo la zavatra tokony hisotra ny mpitandro filaminana tany mouvement anareo a efa nisotra satria le izy tsy hoe zavatra nandratra eniko tsara izy teo le izy tsy hoe sanatriny zany a zavatra nandratra na nanimba olona sy ny sisa fa ao anatiny tsy nanimba le izy corporellement eny hoa fa psychologiquement mila matatry soko ko za koa sa olo de miteny aminareo rehefa hiatsehatra nareo a fiaramopirena sy ny sisa mila responsable zany hoe mila mazaka ihany ko ny conséquence io tsy hoe falifaly fotsiny a miaritsiny a tokony ho responsable tsika rehetra miakita ataontsika rehetrarehetra io raha ohatra ka androana mahita ny Abrahama raha zafy ka ohatra ka tsy fantatro troako lafarinina ny tarehany dia mila mahazaka azy hoe ihina indray no troahany any tarehako mazava loatra fa tsy unilateraly io mitodika tamin'ny général vetivety sady fantaniko farany ihany koa efa mamarana ny fotoana mpitandro filamina sy ny fanaovana politika mba tiako ho azavainao kely mahakasika an'izay mazavabe mihitsy zany fa ho anay mpitandro filaminana ny sehatra any amin'ny ministra no manao politika iny zany no mandray ny directive politika manome ny orientation politika e stratégika fa izahay aty amin'ny fibaikoana dia tsy manao politika mihitsy fa de teknisianna mijery ara teknika ny anantanterahana an'izany directive politika izany areto dia isorana ny rahalahy ato moa ny laza fa
Ny fanatanterahana ny asa kosa ny sangamba tsika dia miala mahita hoe nisy fiovany be, nisy fandrosoany be, nisy fanatsarana maro dia maro raha amin'izany fanatanterahana ny asa mitany filaminana zany. Mita bebe kokoa zany nakany professionnalisme ny mpiatsehatra fa dia mijanona any amin'ny sehatra amin'ny nivony ministra zany ny fanaovana politika. Miary, tapitra sahady ny fotoanantsika tamin'ity androany ity, ankasitrahana ianareo vahiny tao anatin'izay ady hevitra izay, toa mahazatra dia omentsika iray amin'ny hitravy izy ireo hitondra nafatra ho antsika mpanaraka ny fandarana. Tompontsika tao amin'ny ripa. Sady tsakotsakoana fotsiny ilay izy fa tsy valiana intsony hoe mialatsiny tsy hoe zany ampianatra anao inona ny atao hoe politika, fa nanindrona kely anah ilay izy hoe zay tsy manao politika. Manao politika daholy nao atokantrano ary taoko anaty fonitely satria mipolitika nge hoe fisainana sy vinavinana iatsehana ny ho avy sy izay zavatra rehetra atao e, tsy voatery hoe tantana raharaha-pirenena vao hoe anao politika. Fomba fijeriko zay ny afatra ho atsika mpiaino a fomba fijery teto dia misy zavatra anankiray tiana iresahana fotsiny ao anatin'ny ASE tao anatin'ny ASE madana metsaka an'izay foana zay hoe rehefa apetrao aloha le loi sur l'opposition raha izay a dia aleo hipetraka mazava tsara ny droit'ny opposition ao anatin'ny fanatanterahana ny asany, dia ao anatin'izay ihany koa mena accès de l'information tsara izy mba afahany mba tsy ametrahana fanontaniana aminy hoe taizany tenena anareo an'izany, taizany nafantaranareo an'izany vaovao zany, fa aleo izy anana information tsara sy ny rehetrarehetra mena accès tsara. Dia ny anankiray resahana ifoana koa ny hoe ty moa zany mety mbola zavatra ho lavitrezaka fa apita ihany raha zay no mety ho olana ao anatin'le hoe fanehokevitra sy fitenenana, dia mieritseritra foana ny hoe ny directeur de publication tokony manana actionnaire majoritaire ao anatin'ny zavatra ataony, dia izy ny tompony andraikitra pénal sy civil amin'izay vaovao ao. Ny zavatra misy mantsy nge raha ohatra rehefa misy araka ny teneny namana tato hoe rehefa voasambotra ny olona anankiray na mpanao gazety na olotsotra na KMF Knoe na iza atao ankety sy ny anona tsy le olona ny sambotra ny manameloka e fa ny mpitsary raisiko sangisangy ataoko sady sangisangy zary tena ny ty hoe raha mifampitory ange Clémence sy ny maire Antananarivo tsy ny maire ny nanome an'ny lesazy fa mpitsary mitsara na miazy an'le sazy fa mitaraina fotsiny ny maire. Dia ao anatin'izay ny tiako atongavana hoe ale directeur de publication tokony manana majoritaire actionnaire majoritaire betsaka ao anatiny, dia izy ny tompony andraikitra pénal civil amin'izay zavatra rehetrarehetra amin'izy eo. Oui, président. Ay, misaotra. Misy lafi ny itovizako hevitra amin'ny namana ao amin'ny humaniste écologique amin'ny ampahany fa tsy amin'ny izy manontolo aloha na raha anaty izany a. Tsika moa mamarana itiko mariana ihany hoe raha mitoraka lafarinina tokoa ianao dia matatesa ny valiny izay, fa ny zava-doza raha tsy nitoraka lafarinina ianao tany amin'ilay olona no ataon'ilay olona hafahafa mampanontany tena ihany na izany na tsy izany a, araka nytenitsika teo hoe samy nankalesona tamin'ny zava-misy daholo isika rehetrarehetra. Ny zahay a mandinika ny aty amin'ny tandrifinay ary miezaka manatsara ma hoe mpanabe olom-pirenena ny tompony andraikitra any amin'ny tandrify azotro moa inona fa hanao an'izay a, ary zareo eo anivon'ny fitandronany filaminana sy any amin'ny fiadidianany repoblika mino aho fa ampianatra misimisy kokoa andreny tompony andraikitra izay nitendrena ametraka ny tokony ho ataony amin'ny tokony ho ataony zany. Ny antso ataonay ho an'ny olom-pirenena misy le hoe révision annuelle de la liste d'électeurs isaky ny fahadimy ambin'ny folo raha tsy diso ny fitadidiko a fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary, zany hoe raha pitso alatsinay zany ny farany, mbola tsy taritsika fa mbola manana andro anankiray amarion ihany ny mombamomba anao, tsy fantatritsika zay mety ilanany io lisitry ny mpifidy io amin'ity taony ity na ho an'ny taona manaraka, aoko tsika tsy hokivy mihitsy an'le hoe io ve isy fiovana fa amariny foana tsy maty antoka ny manao an'izay fanamarina an'izay. Dia mankasitraka anareo ato anatin'ny TV Plus indrindrindrindra reto namana niara-ny aty hevitra eto a, dia raha soa tompoko DG. Ia, ny betsaka moa ny zavatra ny vavahintsika teo a ary samy milaza miara-mahita antsika zany teto fa betsaka ny zavatra azo hatsaraina raha eo amin'ny hoe fitantanana izany fahalalahan'ny olom-pirenena izany amin'ny akapobeny. Ny voalohany tompony andraikitra dia itsika olom-pirenena, tsy ny mpitondra fanjakana velively, satria efa nametraka
ni la lampandrine, surtout la républicaine, mba outena antoka, amfiarouvana ni falalan ou le perina tsrare. Nayom fanu kevzani, nam falalan ni sambatanou lezani. Liberté d'expression, liberté individuelle. Zezavar zezane tokni atotika mazava. Fa mkaskia noue tsuit du kevra, dia joun tsrare yan kuzan zavar zani. Arefa metsiatra politika yanao, de misy ni toerana, sy ny fotoana, afahana manao izany zavatra izany. Ny zavatra mampanelo ana Abraham Razafy, ny fotoana izaho tena nanentana mihitsy tamin'ny fifidianana ny hoe senateur teo. Lo olona hoe mba tokony ho endriky ny fahasamihafana izany andrim-panjakana izany ka tokony handrotsaka ireo olona izay ivelan'ny fitondram-panjakana, ivelan'ny fitantanana hametraka kandida. Fa tsy nisy anie izany zavatra izany. Ankehitriny tsika amin'ny teny hoe iza no ataontsika chef de l'opposition. Amin'ny fomba ahoana moa no hananganantsika chef de l'opposition fictive izay tsy nametraka opposition izany anatin'ny resaka fifindanjan-kerana politika. Misy izany institution fa tsika mametraka an'izay zavatra izany ankehitriny. Zavatra malahelo satria ohatran'izay antsika anao izay hoe azo natao tsara mihitsy ny nametraka an'izay fomba ahafahana maneho ny fahasamihafana izay ara-politika sy ny ara-demokrasia. Dia ny farany a, miteny namany teo hoe marefo ny mpanohatra. Tena marina izany zavatra izany. Ny antony a dia efa tsy ao anatina hoe sotoavina repoblikana na mahamalagasy tsony no hitondranonareo ny hoe fanoerana fa ao anatiny fanoerana botolo ary omaly moa somary no sangisangy zaritinany any tamin'ny namana promozetra hoe miteny izy hoe inona ny afatra omenao ny mpanohatra de hoe fangamo tsy maintsy omena afatra zareo. De nataoko vazovazy ilay izy hoe ndao entina mbavaka ndeha hivavaka ho azy ireo isika satria rehefa maheno azy nareo a dia tsy mahita fa tsy hoe manjombona ity firenena ity, tsy misy zavatra mangirana eto, tsy misy zavatra mandroso eto, izany hoe ny fomba fijerindrareo sy ny fiompanahany mihitsy no efa takona. Mila izany tsika ataoko hoe fomba fijery tsy mitanila ary everiko fa ny tsanganjavatra izay misy etseroa atramin'ny fitondrana mifandimby a dia ahafahantsika misitona lesona ka eto a dia manentana ny rahalahy sy anabavy izay eo amin'ny sehatry ny fikarakarana ny gazety ny anao manjery sy nisy izany a andaontsika mba hiezaka mba tsy hamevahana loatra ny famafazana lainga na ny fanalambaraka. Ndeontsika mba hijoro amin'ny tena asantsika fitezana sy fanabe anaparika ny vahoaka ny tena vaovao marina. Mankasitraka tompoko. Ia fahalalahana eo amin'ny fitenenana, fahalalahana amin'ny fivezivezena, fahalalahana amin'ny maha-olombelona. Raha ny eto Madagasikara zany dia ampatsahivina fa ny loi 2014-006 tamin'ny 17 juillet 2014 ny mifehy ny lalana mifehy zany ny cybercriminalité satria zay anisan'ny betindresaka eto. Io nisy modification tamin'ny 2016 zay nitondrana fanatsarana fa mba entanina eto moa dia mahafinaritra ny miara-mientsehatra amin'ny namana tomokonoe zay mpanentana ny sipitaiza dia tokony ampidiritsika zany iarahantsika manao mazava ho azy ny fanentanana ny olona mba hijery andinindininy amin'ny olalana io mba tsy sanatrean'izany hanaonao foana amin'ny fampiasana nyireny tambazotra tseratsera ireny. Ny manaraka izany dia aoka tsy ho raisintsika ho intimidation na fanakatsakanana ny asa mpitandro filaminana isan'andro isan'andro satria tsy tamin'iny ny daty ny fahaeniny volaniny ihany ny hitantsika mpitandro filaminana fa mandrakitiny androany a dia mbola manao an'izany asa zany ary tsy hoe androany ihany fa hitohy foana. Io dia asa andavanandro dia tsy maintsy atao zany hoe mba ho fisorohana an'izay azosorohana rehetrarehetra na ny any an-dalambe zany na ny etỳ-tanàna fa dia misy ny mpitandro filaminanao arakaraky ny vaovao azo arakaraky ny angom-baovao eo ampelatanany mpitandro filaminana. Fa aoka ho raisintsika zany ho fitsonjovana antsika mianakavy ireny tsisy hoe mpanohitra sy tsy mpanohitra tsisy an'izany fa fitsonjovana mihitsy ny fiarahamonina mba isian'ny firindrana mba isian'ny fitoniana na dia mety mieritreritra ny sasany hoe ny fahitana an'ireny dia manome endrika
tany mikorotana fa raha vao misy ny angom-baovao ka mitaky an'izany tompoko dia tsy maintsy mandray ny fepetra mifanandraika aminy ny mpitandro ny filaminana ka dia mankahery antsika rehetra misaotra ny atao amin'ny TV Plus nanao ny fanasana isaorana koa ny namana rehetra zay nandray anjara teto dia nahafa-po ny fiarahana dia misaotra antsika rehetra ny haino any tokantrano. Mankasitraka antsika ihany koa nanaiky nasainay teto amin'ny fandarana tondresaka. Tsy adinoana ny kafe taf manolotra kafe ho an'ny vahintsika ianareo mpijery marobe ny mpampiakanjo ny tenako izy hoarandy manome fotoanao antsika manaraka indray ary velomatompoka.